Ireo lohatenim-baovao. Nanantitra ny maha-demokraty sy olon'ny lalàna azy ny filoha Rajaonarimampianina androany. Atsy antero izy nametrahany fialana fa fanajana ny lalàna. Mila mikolokolo ny toetsain'ny fisandratana hatrany isika hoy ny filoha hatramin'ny androany ity herinandro ity. Eny amin'ny toeram-ponenany manokana no hipetraka ny kandida laharana faharoa ambin'ny folo na tsy misy lalàna manery azy hiala avy hatrany eny avoloha azy. Nilaza tena ho tsy mahefa mitsara ny fitorinana apetraky ny kandidata Berarandriamanantsoa momba ny fiantsoana ny mpifidy ny filankevi-panjakana androany rehefa avy nitsara izany nandritra ny adiny efatra. Nilaza eto Berarandriamanantsoa fa tsy hampiakatra intsony ny ity fitoriana ity. Tao anatin'ny enim-bolana nandravarava ny afo teto Antananarivo. Nitombony isan'ireo mpampiasa moto sy olona mitahiry lasantsy any an-tranony hoy ny mpamonjovoina. 2 amby 70 ny trano azo may, fiara 6, moto 2 amby 100 ary trano briky miisa 7 amby 100. Olona 10 kosa no maty vokatra izany. Any ivelany, nofoana ny filoham-pirenena amerikana ny fanampiana mitentina 5 amby 20 tapitrisa dolara ho an'ireo hôpitaly palestinianina. Zaza sy marary maro no tsy azo fitsaboana araka ny tokony ho izy intsony ary fanitsakitsahana ny lalàna iraisam-pirenena izany hoy ny lehiben'ity hôpitaly ity. Manameloka izany ihany koa ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Atakariva ny talata fa 13 volana septambra taona 2020 miarapa tompokola afinaritra tompoko vaviary falta fiaraka aminao indray izay ao anatin'izao fampahalalam-baovao izao ary mbola falta fiaraka aminao ihany koa Francia Rakotomanga. Miaraba antsika any an-tokantrano ary miaraba ny andinina ihany koa. Asainay miravavy avy hatrany ianao hiaraka aminay hatrany farany. Mikasika ny raharaham-pirenena nafonja ny afatry ny filoha ery Rajaonarimampianina ho an'ny vahoaka malagasy sy ireo niara-ny asa taminy. Anisan'ny nojodian'ny 7 septambra teo izay tao anatin'ny fanarandalana tanteraka nametraka ny tena no fitaratra sy modely ny filoha izay miantso ny rehetra amin'ny fanarandalana. Eo ihany koa ny fifidianana izay andraikitry ny rehetra hoy sy hataratry ny demokrasia sy ny tanitandalan'ny Madagasikara ka andraisan'ireo ampy taona anjara farany nalavitra aza ny lalana nodiavina tsikevin'ny filoha ery Rajaonarimampianina satria malagasy anjato ny nazo tombontsoa tamin'ny alalan'ireo fotodrafitrasa maro tsy voatanisa tao anatin'ny 7 taona sy tapandry. Manoloana ireo mpiara-miasa tamin'nyrehetra moa anonanao ny mandra-piona ny filoha Ravirazafimahina sy Gina Ranjaonarisoa. Mpiasa marobe no tonga nanotrona ny filoha ery Rajaonarimampianina nivady teto avoloha. Nandritra ny fandraisan'ny fitenenana nitondra fanazavana ny tenany momba ny fametra-pialan'ny 7 septambra teo. Ao anatin'izay indrindra nanao antso avy izy mba tokony hanaja ny lalàna ny rehetra fa tsy anaiky ho fitaovana politika anakorontana ny famitsangana indray. Nitondrotokana tsy mahazo ao. Ny filoham-pirenena dia mitarika ihany fa izao sy anao miara-miasa ray fo fametana miara-mamindry miara-milanja. Ireo malalaka tamin'ny zoma teo fa 7 volana septambra dia nametraka ny fialako aho. Nametraka ny fialako tsy noterena fa ho fanarahan-dalàna, ho fanarahana ny fitsipika sy voalazan'ny lalam-panorenana. Misy taminareo angamba no nalaim-panahy tahaka ny hafa nanao hoe fa maninona moa ny tompony ary olona voafidy ianao, olona eo amin'ny toeranao manao ny asanao amin'ny tompony ho izy ianao, mbola tsy tafitra fetra zay esanao nefa dia miala ianao. Ary misy arahateny tamiko mihitsy hoe asa miala ianao de ho ty filoha na inona na inona. Ozy ao matsandrenyo reny fa maninona ka ny olona aza te hiditra ao amin'ny fomba maro samihafa atao zay atokavanyeo mitoerana io nyanao efa eondray a enao ndray ny miala de ozy ao hoe zany no tsy maintsy ilaina anovana ny firenena. Tsy maintsy manome ohatra isika atraty amin'ny faratampony ka amin'ny ambaratonga rehetra.
Somantsy mianga vatena tsika ny modely eo fomba fijery eo fomba fisaina eo fomba fanao eo fomba fiasa. Zava-dehibe ihany koa ametrahana ny mahatanitanin-dalàna an'i Madagasikara izany no ampanjakana ny demokrasia amin'ny alalan'ny fifidianana izay fahefana omena ny vahoaka. Zany no ambarako foana milaza hoe ianareo no tokony hijoro, ianareo no tokony ho say ry teninao reo foana nyfampiasana, ary zay no tokony hiaina tsika isan'andro isan'andro indrindra anatin'izao fampotoana zay irosontsika amin'ny fifidianana izao. Tsy maintsy manaiky ny fitsarana amin'ny alalan'ny fifidianana izy, satria ny fifidianana ihany no fotoana zay azao ny vahoaka tena maneho ny mahandray manjaka azy sy maneho ny fahefana ny vahoaka rehetra zay manana zo amin'izany no haneho izay tena safidiny amin'izay fotoana izay. Ary ny fifidianana ihany no fototry ny tena demokrasia, satria ny fifandimbiasa mpahefana avy amin'ny alalan'ny fifidianana no atoko maritoera ny fitoram-panjakana sy ny fitondaran'ny firenena. Tsy mora ny mandray fanapaha-kevitra amin'izany, tsy mora ny manaiky an'izany rehefa tsy de tena nampianarina amin'izany loatra isika, rehefa tsy de tena niaina amin'izany loatra isika, rehefa tsy de tena mahafantatra an'izany loatra isika, rehefa tsy tena resoahatra amin'izany loatra isika, tsy mora ny miaina an'izany. Lalana maro no efa nodiavina atao anatin'ny efataona sy tapany, fototrafitrasa maro no efa nitsangana ka vahoaka ny tapitrisa no nisitraka izany. Satria ny zavatra kendrentsika dia ny ady amin'ny fahantrany ary napakatra ny fampiainan'ny vahoaka malagasy tsirairay avy, izay nafaly indrindra dia tany atsimo andrefa, ny tany ambalavao, tany andamo, samy amin'ny toerana samihafa izay nisin'ny refotozavitrasa momba nyfambolena, ka lazana hoe andriamanitra filoham-pirenena tsy misy mosarotsy koa ny eto aminay. Mahamika izany, tsy misy mosarotsy ny eto aminay, ary efa hita ao ambilaninay ny vokatry ny asa rehetra izay natao teto amin'ity firenena ity. Tsy vitako daholo moa ny nitokana an'ireo trano fandidiana telopolo fa raha tsy diso teo amin'ny fahefatra amby roapolo angamba no nijanona na fahadimy amby roapolo, fa sady mampahery mahavaky fo mahita le zaza velona miaraka amin'ny reny, dia raha tsy misy ireny trano fanidiana ireny a dia efa tsy fantatra zay ny farana, satria any amin'ny roanjato kilometatra sy ny zato kilometatra mahery no andeha hiazakazaka idodododo, tsy misy fitaovana, tsy misy fiara, lalana ratsy andehany any amin'ireny, efa dia zao avotra zay manjaratsika. Tsy manavitra ny olona fotsiny, tsy manavitra ny renim-pianakaviana, tsy manavitra ny zaza teraka sy ny malana, fizao manavitra ny firenentsika. Zay no maranako azy fampisenantsika rehetra, efa latsikarotra atao anatin'ny fahantrana ny firenentsika, mila mijoro isika, mifanome tanana isika anarina ity firenena ity. Fotoana ny fanomezan'ny filoha eradionarmampianina teto amin'ny lapampanjakana teto iavoloany androany, anaovana veloma sy fankasitrahana ireo mpiara-miasa rehetra nandritra nefa taona sy tapany. Eo amin'izay fiainanam-pirenena izay atrandry manako ako maneran-tany amin'izao fotoan'izao ny fivoarany raharaha politika eto Madagasikara noho ny matranga tsy mahazatra azy ety Afrika, mahaliana ny mpanara-baovao maro any ivelany ny zava-misy eto amintsika. Ny fiverenan'ny filoha eradionarmampianina ho olo tsotra ho kandida tsotra avy hatrany taorian'ny fametra-pialany ny nahavitany mandata amin'ny filaminana, ny vokatry ny asa nataony ka nahafatsika nanarina ny toekarena ka nahazona tany arikarena hatrany amidy misanjato mahery, saika nivoizany avokoa ny fampalam-baovahoha maro any ivelany hatramin'ny alahady teo. Vaovao be izany ary satria tao anatin'ny 8 taona ny iverenan'ny fahaleovantena tino afiafarany manda afa indrindra teto Madagasikara. Andeha rahantsika ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalam-baovao. Afa indrindra satria izay vao nisy filoham-pirenena nametra-pialana roa volana mialoha ny fifidianana teo amin'ny tantaran'i Madagasikara.
afa indrindra satria izay vao nisy hoe telo volana mialohan'ny fifidianana ka nampidirina hitantana sy ho ministra ao anaty governement hikarakara izany ireo mpanohitra mahery vaika ny fitondram-panjakana. Afa indrindra satria nanapory fony ny filoha-rajaonarimampianina fa tena homme d'état marina izy. Nanao laharam-pahamehana ny filaminana ny firenena sy ny fampandrosoana na inona zavanseho. Navelany hiditra teto ireo mpifanandrina politika sy estany tany ivelany. Tsy nisy sakatsakana na tamin'ny endriny inona na inona amin'ny firotsahakofidiana. Fa sahina tsy misy mihoatra an'izany. Tsy mbola nisy fahalalahana tahaka izay hita tato anatin'ny efa taona farany teto amin'ny firenena. Nampiavaka ny any ity kandida laharana faharoa ambin'ny folo ity tamin'ireo filoham-pirenena rehetra efa nitondra teto Madagasikara izany ary niavaka tamin'ny zavatra tsara izy dia ny fiainana ny tena fahalalahana sy ny demokrasia marina. Tsy mahagaga raha nambara ny vondrona afrikana ho mpanao politika tsara lay tahaka Ierra Rajaonarimampianina. Tsy mahagaga raha midera izany avokoa ny fikambanana sy ny sehatra iraisam-pirenena. Hitan'ny avany teo araka ny fitenin'ny tanora afa-baraka ireo rehetra nanenjika sy nanosom-potakazy nandritra ny dimy taona latsaka. Nilaza izao atsanga tsy hamanorana rehetra izao nahariary ny fotoana ny zava-misy ankehitriny ny lainga sy ny tsao nafafin'izy ireo mba anakorontanana ny asa sy ny fitoam-pitondrany ny filoham-pirenena tamin'ireny fotoana ireny. Vao nanomboka ny mandà ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo dia efa nanangam-bovona ireo mpanao biznes sy mpanao afera nalaza nandritra ny tetezamita fa tsy haharitra herintaona io. Tamin'ny dimy ambin'ny folo sy roa arivo indray ny dingin-drambo sy nampiseho hery tamin'ny fanetsiketsehana ireo syndika sy ireo mpikaramanady politika maro nampiasain'ireo mpanohitra fa tsy hihoatra ny enina amby roapolo jona io. Tamin'ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo natao avokoa ity sinema rehetra ity filanjana vatapaty mitsangana ry malagasy dinika ho fanavotam-pirenena fivoriana sy antsoantso teny andrefan'Ambohijanahary anongam-panjakana. Tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo moa dia ireny fihetsiketsehana politika nentina nanompana sy naneva-teva ny filoham-pirenena ireny. Izao anefa mazava ary voaporofo hoe inona ny tena marina. Tahaka ny ahoana marina ilay filoham-pirenena. Tsy diso ny vahoaka malagasy raha tsy nentinentina tamin'ny fidinana an-dalambe, tsy nety notarihina tamin'ny fanonganam-panjakana sy ny fanakorontanana. Fatapoko fatam-pirenena ankehitriny fa tsy hiaraka ny fanaratsiana azy izay novoizina hatramin'izay ny filoha-rajaonarimampianina. Tsy nampitsangamena hatrany ny zava-bitany. Ny fanarenana ny toekarem-pirenena, ny fahendrena nentiny ny atrika ireo olana samihafa teto amin'ny firenena. Nankasitraka izany izao tontolo izao, tsy ny any ivelany izay nahalala tsara ny zava-nitranga teto Madagasikara tao anatin'ny dimampolo taona mahery ihany anefa, fa ny malagasy maro anisa avy amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara ihany koa no mankasitraka izay efa taona sy fito volana mahery nitondrany ny firenena izay. Tsy namela, faharavana, na fahapotehana ny filoha-rajaonarimampianina mampianina firenena efa miarindoha ary tsy mena mijoro intsony Madagasikara amin'izao fotoana izao. Mikasika ny raharaham-pirenena izay hatrany no lavin'ny filankevi-panjakana ny fitorian'ny tabera Andriamanantsoa sy Guy Maxime Maharleseno momba ny fangatana fanafoana ny didim-panjakana fiantsoana ny fidy navoaka ny governemanta. Taorin'ny fitaom-pizarana izay notanterahana androany nanambara fa tsy mahefa mikasika ity raharaha ity ny filankevi-panjakana. Voafatotry ny lalàna fa ny fitsarana avy momba andrisy lalàm-panorenana ihany no mahefa mitsara ny raharaha mifandraika amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Teo ankilan'izay ny mpitory izay nanambara fa tsy hitondra ny fangatahndry manoloana ny fitsarana intsondry manodidina izao raharaha izao. Clarisse Zairimanana eo amin'ny sarin'ny Andry Rajamanana. Naharitra hatramin'ny adiny telo sasany mahery ny fitaom-pitsarana momba ny raharaha fangatahana fanafoanana ny didim-panjakana fiantsoana ampifidy ity teo anivo ny fitsarana tampony androany. Ny mahafitsarana mahefa natsia ny filankevi-panjakana momba ny raharaha no tena ny hodikodinany ady hevitra ireo mpisolo vava ny an-daniny sy ny ankilany. Ny avy amin'ny mpitory izay niezaka nandresy lahatra ny mpitsara mba handraisana ny fitorinana dia teo aza ny fanazavana ny entiny fitsarana avy mba lalam-panorenana milaza ny mahafahefany manokana ny raharaha momba ny fifidianana filoham-pirenena. Naharitra ora maro ny fifandimbiasan'ny fanazavana naroson ny an-daniny sy ny ankilany. Namoaka fanapahana taorian'izay ny mpitsara fa tsy mahefa momba ity raharaha ity ny filankevi-panjakana.
tsy afa-po tamin'ny didina voka ny mpitory kanefa nanambara ihany koa fa tsy ampiakatra ny raharaha amin'ny fitsarana mahefa intsony. Ny dingana amin'izao fotoana izao zany dia sazo indesina amin'ny fitsarana sony ny olona eto fa ho hitanareo ino no atao amin'ny manaraka izao rehetra mandeha zao sazo mena tsindra mpitsarareo fa ny comité international daholy manao an'izao zavatra ao. Nanehho hevitra ihany koa ny avy amin'ny solotenany fanjakana malagasy tamin'ny alalan'ny sampandraharaha misahana raharaham-pitsarana mikasika ny fanjakana na ny DLC. Ho azy ireo, ao anatin'ny fanajana ny lalàna velona eto amin'ny firenena ny fanapahan-kevitra no ray sy ny filan-kevim-panjakana. Mazava ny voalazana lampandre no nandimy fahina amby folo amin'nyzato na ihany koa ny lalàna momba ny filohan'ny repoblika fa ny HEC zany na ny haute cour constitutionnelle no mahefa mitsara ny raharaha raha resaka fifanolanana momba ny fifidianana. Ny zavatra teo moa ngamba antsika narita fa fanakianana ny didim-panjakana manainga ny voaka malagasy ifidy ny filoham-pirenena mialohan'ny fotoana. Noho izany mazava ho azy fa didim-panjakana mifandraika indrindra amin'ny fikarakarana ny fifidianana dia araka ny lampanorenana satria fifanolanana momba ny fifidianana dia araka ny lalàna velana lalàna momba ny fifidianana zany na le lalàna momba ny fifidianana filoham-pirenena dia ny fisarana avy momba ny lampanorenana no mahefa mitsara izany raharaha zany. Raha tsy hivina dia ny filazana mahatsiara-dalàna ny fomba namoana ny didim-panjakana miantso ny mpifidy an-datsabato amin'ny 7 novambra izao no tena antony ity fitoriana teny amin'ny filan-kevim-panjakana ity. Isanokian'izy ireo ny hoe tsy fisian'ny fampafantarana ny fivoahan'ny didy ho an'ny olom-pirenena kanefa ny avy amin'ny fitondram-panjakana izay namoaka ny profo rehetra tamin'ny dingana ny rosoana tamin'izany androany. Ny 25 jona teo no nivoaka tamin'ny filan-kevitry ny governemanta ny didim-panjakana ary nivoaka tamin'ny anao manjerim-panjakana ihany koa tamin'ny alalan'ny fanambarana nataony prime ministra ary ny 10 jolay teo kosa no nivoahany tamin'ny gazetim-panjakana. Tsy hivina fa iray amin'ireo kandida ny rotsakofidiana ihany no isany nametraka ny fitoriana momba ity raharaha ity. Eny amin'ny antena Merandola kosa indray nametraka ny filoham-pisolo-toerana azy Andriandry Rivo Rakotovao. Ny lolona raha andriambolaolona mananjatra no voatendry tazona ny andraikitry ny filohan'ny antemerandolona mpisolotoerana. Izy moa dia iray amin'ireo filoha lefitra eo anivon'ny antemerandolona izay voatendry ho filoha mpisolotoerana izao araka ny fepetra atakin'ny lalàna ihany koa. Tsy ahivina fa noho ny fandraisan'ny Rivo Rakotovao ny andraikitra mahafiloham-panjakana azy no antony izao fametrahana filoha mpisolotoerana eo anivon'ity andrim-panjakana ity izao. Izany hoe tsy niala ny filohan'ny antemerandolona fa mandray asafa izay tsy azo ampiarana amin'ny mahafilohan'ny antemerandolona azy. Androany araka izany no nihaona tamin'ireo mpiara-miasa teo anivon'ity andrim-panjakana ity ny tenany ary nametraka ny filohan'ny mpisolotoerana ihany koa. Toy izao ary ny fanolo-kevitra nataon'ny lolona raha andriambolaolona mananjara izay voatendry ho filoha mpisolotoerana eo anivon'ny antemerandolona. Sorana ny filoham-panjakana izay anotraka ny tena amin'izany hoe filoham-pisolotoerana eto anivon'ny antemerandolona zany satria fatokisana lehibe zany ary tsy misy afa-tsy ny hoe mitandrazantsika ny jerena nyfampandrosoana mitandrazantsika eto amin'ny antemerandolona dia tsy misy zavatra hoe iova akoryny satria mazava ho azy fa fisoloana toerana no atao eto a mandritra ny fotoana izay fanaovantsika ny fifidianana eto amin'ny firenena ka izay fisoloana toerana izay a dia ny asa andavanandro ihany no atao eto amin'ny fa tsy misy hoe asa hafa izay atao. Dia izany koa no hoe entsika isentoana mihitra vitsy ato anatin'ireto dokam-barotra ireto. Sous le parrainage de son excellence, le nonce apostolique Monseigneur Paolo Rocco Gualteri, Canal 7 vidéo présente en avant-première le pape François, un homme de parole, au Plaza le mercredi 12 septembre. Plus qu'un film documentaire, venez découvrir un voyage initiatique dans l'univers du pape François. Ne ratez pas le rendez-vous incontournable pour l'avant-première du film, le pape François, un homme de parole, au Plaza le mercredi 12 septembre. Réservation disponible. Infoline 034 02 407 77.
Akasitrana tranenao hatoklasy toko vavitsimbola misaraka aminay hatoizantsika vetranny fampalalam-baovao atsipikambany hao anatiny hery vavaon'ny Madagasikara intsony any filoham-panjakana arivo rakoto vao amin'izao fotoana izao araka nisy loharanym-baovao avy amin'ny RFI. Efa tamin'ny fiandohana ity volana septambra ity no niala tio mpikambana amin'ity antoko ity intsony tenany mariky ny fanajana nity fitany ilana ity fanapa-kevitry ny filoham-panjakana amin'izao ity araka ny nambarany filoham-panjakana arivo rakoto vao tsy tokony hifangaro ny asa amin'ny maha filoha azy amin'izao sy ny safidiny ary ny fifaneraserany amin'ny kandida arantsika ny antsipian'izay. Efa trano izay no nandraisan'ny filoha rivo rakoto vao ny fampandehanana ny fanjakana mandrapahatonga ny fianianan'ny filoham-pirenena vaovao ny Madagasikara. Maro ny fanontaniana nipetraka sy manetiketika ny sain'ny mpanara-baovao raha vao nandray ity toerana ity ny tenany. Efa samy mahalala ny rehetra fampikambana tao anatin'ny HVM izy ary efa niara-ny asa akaiky tamin'ny filoha ery razaona mampianina trany. Mazava ny fanambarany filoha rivo rakoto vao fa efa nisy ny fanapa-kevitra noraisina isy ny fividianana mangarahara sy tsy mitanila raha ny vahiny tao amin'ny RFI. Porofon'izany ny fialany tsy mpikambana tao amin'ny antoko HVM intsony raha toa ka efa niala tsy filohany ity antoko ity ny tenany raha volana sy tapany ateo izay. On est sûr que ce ne sera pas Hera Donar-Mampiane qui téléguide derrière la présidence. Non, la preuve, j'étais au Sénat. Ce n'est pas lui qui a téléguidé le Sénat. C'est pour ça que je me dis que ce n'est que des questions naturelles des politiciens qui veulent bien être à ma place. Mais je pense que même s'ils étaient aussi au pouvoir, ils auront fait ainsi. La preuve, ils ont fait ça avant. Ma mission, c'est pour le pays. Ce n'est pas pour le parti. Vous êtes étiqueté HVM. La politique ne veut pas toujours dire politique partisane. Mais ça a été fait officiellement, hein. Je ne suis même plus membre du parti HVM. J'ai déjà donné ma démission en tant que membre du parti. Hein. Il y a 10 jours de cela, je ne suis plus membre du parti. Donc je ne veux plus m'immiscer donc, officiellement tout ce qui est parti. Officiellement, vous ne vous immiscez pas, mais non officiellement. Il y a des choses privées. On ne peut pas aussi aller dire que non, il n'y aura jamais des discussions entre les gens en privé. Rien n'empêche en privé. Mais maintenant, à mon niveau, il faut séparer les choses. Un homme d'État, c'est ça. Hein? Et c'est ça que je dis au peuple malgache. Il faut qu'on y croit à ses dirigeants. Et les dirigeants doivent mériter aussi la confiance du peuple. La parole est là, mais ce sont les actes qui vont justifier les choses. Na teo ihany koa izany ny fiaraha-miasa akaiky ny filoham-panjakana amin'izao sy ny kandidao filoham-pirenena iray tsy hifangaro ny fifaneraserana akaiky sy ny fampandehanan-drara eto amin'ny firenena. Je me dis il faut séparer les choses. Hein. Bien sûr, il y a des suspicions, il y a des questionnements. Comment se fait-il? Ils étaient toujours ensemble. Mais c'est là même qu'il faut faire la différence. J'assume mon choix. Tout le monde le sait. J'étais il y a un mois, comme vous l'avez bien dit, président du parti qui a été créé par le président Hera Donar-Mampiane. Donc, en tant que citoyen, on connaît mon choix politique. Maintenant, je suis à un niveau de responsabilité où je dois accomplir ma mission tout en respectant ces règles. Et en plus, il y a un gouvernement de consensus qui est là. Même au Conseil des ministres, il y aura des gens qui n'auront pas les mêmes tendances politiques que moi-même. Donc, je pense qu'on va plutôt être dans une démarche de responsabilité qui doit respecter la République. Ny asan'ity filoha ity izay mampandeha ny asam-panjakana ary indrindra ny anatanterahana ny fividianana ao anatin'ny filaminana sy ny fitoniana. Isan'ny vaovao nisongadina hatramin'ny herinandro teo ny fangatahan'ny kandida sasantsasany ny fanemorana ny fividianana raha vao namelam-pialana ny filoha ery Hera Donar-Mampianina. Isan'ny fanontaniana napetraky ny mpanao gazety ny RFI ny hafahana mizotra ao anatin'ny fividianana milamina kanefa misy izay fitakiana hafa izay. Chacun est libre de ce qu'il dit et responsable de ce qu'il dit. On doit respecter les dispositions constitutionnelles. La date a été officialisée et l'État maintient cette date. L'État maintient cette date, mais il y a aussi une requête en Conseil d'État de l'un des candidats qui demande l'annulation du décret de convocation des électeurs. Cette date, elle est contestée. Le climat est, je dirais pas instable, mais un peu fragile. Là, c'est de son droit en tant que citoyen, en tant que candidat, et c'est au responsable des cours où ça a été déposé, qui vont faire la part des choses. Et vous, comment vous pouvez apaiser le climat politique avant d'aller aux élections? Mais tout à fait. C'est ce que je vous dis. Comment vous allez faire? Non. Moi, je veux recevoir ces responsables. Moi, je me dis toujours que tout le monde, tous ces 36 candidats qui sont là, veulent bien aller dans un climat d'apaisement. Qui veut aller en tant que candidat qui pense être élu
hériter d'un pays qui est en crise. Étant donné aussi nos dispositions constitutionnelles, tout le monde a les mêmes chances de réussir. C'est le peuple qui va trancher. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa indray, entitra ny fanaraha-maso ny fanadinam-panjakana bakalorea, indrindra manoloana ny alatahaka ataon'ny mpiadana. Tsy azo ataony mitondra kahie, fiche, finday avolenta sy fitaovana fanaovana kajy avolenta. Ankoatra izay ny fomba famelona ny taratasy anaovana ny fanadinana, izay tsy maintsy misy ny sonin'ny mpiambina miisa roa, farany takiana ny taratasy fahazon-dalana ananao ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny mpiadina tsirairay ny andro voalohan'ny fanadinana. Ravirazafimahina sy Gina Rajaonarisoa. Mba hisoroana ny mety ho alatahaka, napetraka ny lamba samihafa mba tsy hisy mpiadina voasazy intsony, anisan'izany ny fitaovana entina miatrika ny fanadinana. Fraude, tentative de fraude, izany moa dia firafitiana dia hoe mahavoasazy izany. Ary mety raha ohatra ka flagrant délit dia mety tena voaroaka atao anatin'iny ary ho alain'ny mpitandro filamina raha tratra amin'izany ireo kandidareo. Dia mba aleo tsy mitondra document mihitsy any amin'ny centre d'examen mba tsy ho azon'ny fakapana zavatra appareil numérique mety misy stockage na donnée dia tsy azo hoentina any amin'ny centre d'examen isan'izany fantatrantsika ny téléphone rehefa betsaka ny afondra ary montre rehefa misy koa amin'izao fotoana izao ity koa misy fampitsahivana hoe mikasika ny déroulement d'examen 15 minutes ihany ny azo accepter maximum hoe misy retard zany amin'ny fanadinana. Misy zavatra takiana manokana ihany koa amin'ny fomba famenoana ny taratasim-panadinana mba tafiditra ao anatin'ny ara-dalàna tanteraka. Io a ny anarana numéro d'inscription ary io alohan'ny anakatonana anazy dia tsy maintsy misy signature ny surveillant anankiray ao anatin'ny salina eo amin'io izy io amin'ny stylo mainty io le ambany hitatsika eo tsy maintsy amin'io feuille de copie io ihany koa fanamarihana. Tsy maintsy voasonian'ny surveillant io amin'ilay marza io misy soni anankiroa ny surveillant ao anaty salle raha zany feuille de copie a dia tena manahirana mety tsy ho valable mihitsy zany raha mba tenenina zay a rehefa voaverifie io zany efa voaverifien'ny surveillant koa efa fiantsara ny anarana numéro d'inscription voasoni dia zay a vo taponana. Fanadinana bakalorea tsy misy savorovoro ao anatin'ny filaminana no tanjona amin'ity taona ity. Efa vonona avokoa ny lahazadina rehetra rehefa naparitaka manerana ireo ivitoeram-panadinana rehetra misy 5%. Fandaminana napetraka ihany koa, mbola misy ny adina ara-panatanjahantena hatramin'ny alakamisy izao andro tsy nahavita. Efa vita moa izany tamin'ny voalohany volana septambra ny épreuve ny natation lomano ary ifarana amin'ny fahatelo ambin'ny folo volana septambra ny EPS na ny épreuve pratique d'éducation physique ka ny daty zay efa hainareo tsenjery ihany koa fa verimberina ny session an'ny épreuve enseignement général dia manomboka amin'ny alatsinainy volana septambra ary ny farana ny faharoapolo ny volana septambra valo ambin'ny folo sy roa arivo ka aorina io zany ny zoma faraky amin'ny roapolo ny volana septambra dia ho tanterahana ny épreuve EPS teorika. Efa nojerena avokoa ny momba ny fiarovana ny mpianatra amin'izay mety ho fanakorotanana ho an'Antananarivo manokana 20 eo ny mpitandro filaminana hetsika manomboka ny alatsinaina izao hatramin'ny 28 septambra. Misy sarika 6700 mpiadina manerana Antananarivo 5700 isany mpitsara. Manerana nosy kosa dia 5 vahiny 4 tsy mahita 10 tsy maheno 57 taona ny zokiny indrindra amin'ny mpiadina série D ary 10 taona ny zandriny indrindra série A2. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray notoizana tany Ambatondrazaka anihetsika fankalazana ny fahavalo amin'ny 30 taona anidirany kung fu wisa teto Madagasikara.
Tamin'ny alady teo no nanatolosanay izany atao amin'ny renivohitry ny faritra Alaotra Mangoro Anarivo ny ireo mpanokoko fo tany amin'ny faritra iny no nandray anjara tamin'ity hetsika ity nambaran'izy ireo ihany koa fa manohana ny kandida ery razonamampianina ny fianakaviambe ny mpanokoko fo any Alaotra. Arantsika ny fanadidiana. Azakazaka namakivaky ny tanàna Ambatondrazaka no natao tahaka nefa nataon'izy ireo tamin'ny faritra hafa. Taorian' izay dia nisy ny fampisehoana natao tao amin'ny Stade Central ny tanàna Ankalazana ity tsingerintaona ity. Tahaka ny faritra hafa mahasintona olona maro ny kung fu isa. Nampiavaka ity hetsika tao Ambatondrazaka ity ny fanamafisan'ireo mpanao kung fu ny fandraisana anjaran'izy ireo eo amin'ny fampandrosoana ny fiarahamonina ka mbola vonona hatrany izy ireo ny anohy ny fanampiana ny vokin'olo ny mpitandro filaminana amin'ny fametrahana fandriampahalemana. Etsy ankilan'izay no mamafisin'ireo mpanao kung fu hatrany izay tarihin'ny maitre voky fa manohana ny kandida ery razaonany mampiana ho amin'ny fifidianana ho avy io izy ireo. Lafim-pahabahoaf hamanoloana ny fahabetsahana ny fiara mifamezivezy eto amintsika mandritra izao fotoam-pialantsasatra izao hamaro ny fepetra noraisin'ny antokon-draharaha misana ny fitaterana antanety na ny ATT momba ireo fiara anaony zotra miala amin'ny mazatra na ny spesial izany. Mba hatongavana amin'izay fialantsasatra irindoza izay eo ny fanomezana lalana manokana ho andreo zotra zone urbaine sy ny zotra suburbaine raha andeha mihoatra ny 100 kilometatra kilometatra mandritra ity fotoanany fialantsasatra ity saingy maro nefa ireo fepetra hatongavana amin'izandry eo koa ohatra ny famerana ny isan'ny mpamily oro raha mihoatra ny 100 kilometatra ny lalana le etsikilan'izay maro ihany koa any fepetra no raisin'ny mpitandro filaminana amin'izao fotoanany fialantsasatra izao fanelezena eto ny mampionina andrianjalala. Fiara manodidina ny valonjato sy arivo ka hatramin'ny roanjato sy roa arivo no ilaina mandritra ny fivoahana ataon'ireo fiangonana maro eto amintsika mandritra ity fialantsasatra ity. Ny sampana fifoazana amin'ny FGKM ohatra dia tafiakatra 500 ny fahazon-dalana navoaka ny ATT ho an'ireo fiara nitondra azy ireo any Amorondava. Ankoatra izay mbola maro ihany koa ireo olontsotra no anatanteraka izay fialantsasatra izay ka mety ho ampy ny fiaramiasa eto amintsika. Manoloana izany namoaka noty ny antokon-draharaha misahana ny fitaterana antanety any amin'ny fanomezana alalana manokana ho an'ireo zotra miasa amin'ny renivohitra sy ny manodidina renivohitra mba hanao spesial izay mihoatra ny 100 kilometatra miala ny renivohitra na dia misy aza noty nivoaka niaraka tamin'io manjara izany. Misy kosa nefa ny fepetra noraisina manoloana izany toy ny fanaovana fitsiriana ara-teknika ny fiara 8 ora mialoha ny daty iaingana araka noty navoaka ny avy amin'ny onivony fitsiriana teknika ny fiara ary ho amarin'ny ATT izany. Takin'itya antokon-draharaha ity ihany koa ny tsy maintsy isian'ny mpamily fanampony raha toa ka mihoatra ny 100 kilometatra ny lalana ho aleha. Etsy ankilan'izay nanao antsoavy ihany koa ny zandramariam-pirenenany amin'ny anarahany tsirairay antsaka sy andavany ny torohevitra homen'izy ireo mba hialana amin'ny loza maro samihafa. Eo zany amin'ny lafiny amin'ny fisoroana an'ireo le hoe fanafihana amin'ny arabe zay hitantsika efa tsy misy azo lazaina hoe tsy misy a tsy ataontsika akory ara hoe niena fa ataontsika hoe tsy misy irariana ny hafoana anazy a dia eo ihany koa le fisoroana amin'ny lozam-pifamovozana ezaka angezabe no atao amin'izany a satria ny fiaramiasa io zany a ny ATT amin'ny agence de transport terrestre zany a no manome alalana an'ireo le fiara zay ataontsika hoe no spesial rehetra ary ny fanomezan'izy ireo izany alalana zany a dia
tsy maintsy amireo fiara ara-dalàna satria ny mbola mijery an'izany maara-dalàna ny fiara zany izy ireo zay vao afaka manome lalana amin'izany izay zavatra zay efa nahitana vokany tamin'ny heritaona hotoizana trano zany ara-mafisina tsy manakana akory zany ny fijoroany ireo zandary eny an-dalana na de amerina ihany ao an-tsain'ireo mpamily aza hoe misy tany tan-dalàna zany izy tia ka oara sendra nytady ivoana de vao mahitan'izy ireny a zay le atao hoe poste de surveillance na ataontsika hoe zay poste de prévention na accident zay indrindraindrindra ny amin'ilay toerana mety hoe mampididoza ireny izany de ho amafisina ary ny fanarandia moa zany a an'ireo le mandeha amin'ny alina dia atao hatrany an-trany a amireo mangataka n'izany ihany koa dia toy ny tao amin'ny fiangonana FJKM mamonota tsaroka eto a zay nakany amorondava dia anisan'ny fiara-miasa zany amin'la escorte amin'izany a vonina amin'ny anao an'izany avitrany ny gendarmeria raha ohatra ka ny filaminana an-trano no ilaina ankoatra ireo manana adidy sy andraikitra ihany ko ireo ampandeha mba ampitandrina sy teny ampamily raha misy ny tsy fanarahan-dalàna tompony andraikitra araka izany tsirairay atongavana amin'ny hoe fialan-tsasatra iarendoza alafo mba vao sosialy kosa indray tafiakatra sivy amin'ny dimapolo amin'nyzato ny trangana aitrandro vo teto andrenivohitra nandritra ny enimbolana tamin'n'ity taona ity raha nitatitra avy amin'ny mpamonjy voina androandry ankoatra ny firehetana fiara miisa enina sy moto miisa roa amin'nyzato ny alateo teny ambobo hatrano azo roa amby efapolo sy trano briky fito amby folo amin'nyzato no kilany afo hatramin'ny andohany ity taona ity ary namoizana ain'olona miisa folo ireo atranga ireo misedra olana trany anefa ireo mpamonjy voina eo ampanatanterana ny asany izay saika mahazo tsikera foana mandritra izany raha ny nambaran'izy ireo atrany ny fitehirizana lasantsy any an-trano sy ny olana eo amin'ny herinaratra matetika no amahatonga izay firehetana izay arantsika ny fanendidiny mampionina andrianjarara ny fotoana ny maintany tahaka izao no tena mampirongatra ny ain-trano eto amintsika atao anatin'ny volana ity sy ny faramparany volana aogostra lasa teo ohatra dia nefa nisy ny isan'ireo trano mainty eto amintsika teo ohatra ny teny nosobe ankasina anjanahary ary ny teny amboipo farany teo saika namoizana hain'olona trano ny ain-trano izay nitranga ary tafakatra trany amin'ny folona ndritra izay enimbolana izay ny kory sirkuit sy ny fitahirizana lasantsy ao an-trano no mahatonga ny ain-trano matetika ankoatra ny maintany sy ny trano azo mifanakaiky araka ny fanazavana adoato moa zany natetitetika ny ain-trano sady goavagoavana ny antony aloha ny famainany andro dia eo ihany keo a ny trano azo zay maina miaraka amin'le ny toetrandro dia izay ny tena mahabetsaka tatoato ireo moa tsy tatoato fa isataony dia efa miala amin'ny rano a dia miditra amin'ny hafo indray rehefa ain-trano atrandro enimbolana voalohany zay miampy efa atỳ amin'ny enimbolana faharoa raha nytotalin'ny trano azo nyrehetra zany zay a roa mifapolo ary ny trano briky kosa na maison en dure nomboka tamin'ny volana janoary nisy teo amin'ny fito amby folo ambozato teo manoloana ny asa famonjena ataon'ireo mpamonjy voina eto an-toerana nefa maro ny olana sedran'izy ireo eo ny tsy fampian'ny fotodrafitrasa eo ihany koa ny fitohanany fiara lavareny ary ny tsy fiantsoan'ny olona mila vonjy ara-potoana azy ireo dia nresaka ny ain-trano efa tsy voafihan'ny tompon-trano aloha voalohany indrindra dia ny mpiara-monina dia izay izy miantso anay ny embotaiazy moa iraha malala tsisy raha ny ohatra ny any ampiandafo dia misy voalalana voatokana ho an'ny mpamonjy hoe fa eto kosa ny ambotay azy dia raisana ary misy ary manao asa mini ve sa tsy mahafantatra dia tsy avy na dia mandeha fa ny fanairana ary zay a dia tsy miataka mihisy izy dia olana ihany koa ohatrany tiany ambopo teo farany teo a dia mba tena le bosy d'incendie any an-trano satria lasa mbola mitady hoe aiza le ny andro alina ny olona matory
Manentana trany araka izany mpamonjovina ny amin'ny tokony anatsarana trany ny toeram-ponenana indrindra fa ho an'ireo mipetraka amin'ny trano azo mba hanaja ny lalàna momba ny fananganana azy ireny noho izany fototry ny haintrano hatrany eto amintsika. Eo amin'ny fiamaresaka iraisam-pirenena kosa indray mitombo hatrany any Tanzaka sy ny herin'ilay rivodoza Florence mampatahotra any ny faritra Etats-Unis indy. Farafahakeliny mponina antapitrisany novoatezina fidratorana ny Caroline du Sud tany antorana androany mazaina. Tsara ny manamarika fa 5/100 kilometatra isan'ora ny hafainganam-pandeha ny alanjotra makany avaratra andrefana ny lalany. Isan'ny tafiotra mafy indrindra azon'ny faritra atsinan'ny Etats-Unis ity rivodoza Florence ity raha nambarany Donald Trump filoham-pirenena amerikana tamin'ny tambazotra serasera. Efa nahazo loza fampitandremana ihany koa Caroline du Nord sy Virginie androany Syrapitso de Vilavinaina hiditra amin'ny tanànan'ny Bahamas Bermuda ity rivodoza ity. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hatrany feno 7/100 taona katroka androany asa fampiorona matsiravina namoizana hain'olona 7/7 sy 7 sy arivo tany Etats-Unis ny raika ambin'ny folo septambra ray sy roa arivo. Andro manjombona ho an'ireo amerikana ity andro anio ity raha tsy hahivana fiaramanidina efatra no nahodin'ireo mampampiorony Al-Qaida andona tany amin'ny toerana maromaro atao Etats-Unis. Ny roa amin'ireo nandona tamin'ny tour jumelle tao New York, ny fahatelo tamin'ny Pentagon tany Washington, ny iray farany kosa saika nalefa tany amin'ny Maison Blanche 5 tsy tantely raka hatramin'izao olona 100+ no mbola tsy voamarina tanteraka ny momba azy raha ny fanazavana hatrany fanampanazavana azy. Fotoana mangidy tanteraka imasin'izao tontolo izao indrindra ho an'ny vahoaka amerikana ny andro ny 5/100 septambra 2022 andro fisaonana ho azy ireo. Toy ny fanao isan-taona dia tsy maintsy ampitinina ambany ny sainam-pirenena ho fahatsiarovana sy fanomezam-boninahitra ry namony ainy nandritra ny asa fampiroroana matsiravina nahazo any Etats-Unis ity. Ankoatr'izay, nanatanteraka lamesa ihany koa izy ireo ary misy hetsika fo natao eo akaikin'ny toerana ny trangany loza. Tomponantoka tamin'nyity raharaha ity ny vondrona Al-Qaida izay notarian'ny Osama Ben Laden fony fahavelona. Toy ny fanaon'ny filoharehetra amin'ny fandimby tany Etats-Unis dia tonga nitsidika ny tanànan'ny Shanksville, toerana ny anjeran'ilay fiaramanidina fahefatra, vola UAC 93 navodin'ry mpampiroro saika adonany Maison Blanche ny filoha Donald Trump androany ho fanomezam-boninahitra ireny arambony. Tsara ny manamarika fa ity no fanafena voalohany nahazon'ny tanin'ny amerikana nytahorian'ny Pearl Harbor tamin'ny taona 2017 ary namoizana hain'olona 7/7 ary naharatrana olona narivony maro. Raha tsy ahivina ny tantara dia nahatratra hatramin'ny 5/7 metatra ny ahavon'ny tilikambo na Torwald Trail Center rodana tamin'ny tia safampiroroana ity. Ity araka izany ny fanafena namoizana hain'olona maro indrindra tany amin'ny tantaran'izao tontolo izao. Azay maresaka iraisam-pirenena tompo klasy tompoko vavy no ametrany andravavy ny manjapiresaka mandrapitafa ho antsika rehetra. Veloma tompoko. Tany manankarena Madagasikara. Manam-panahy, manam-pahaizana sy fahendrena ny Malagasy. Fisandratana amin'ny rindry, mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany. Go!
Madagasikara. Manam-panahy, manam-pahaizana sy fahendrena ny Malagasy. Fisavetana amin'ny rindry, mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany.